Sehatra ny fonina nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fahatelopolo amin'ny taona ny sekoly alahady eo anivon'ny FJKM Analakely fitaovana lehibe no nentina ny santarana izany. Voromaro ireo mpino omaly nanatrika ny fanompoam-pivavahana lehibe izay nanamarika ihany koa ny fanokafana ofisialy ny fahatelopolo amin'ny taona ny sampana sekoly alahady ao anivon'ny FJKM Katedraly Analakely. Maro arak'izany ireo fandaharam-potoana hanamarika ity fotoan-dehibe ity. Fanokafana ny fankalazana ny fahatelopolo amin'ny taona ny sampana sekoly alahady. Isaorana Andriamanitra lehibe ny tehirizany an'izany sampana izany nandritra n'izay taona maro fandimby izay efa taranakaroa maro zany ny fandimby izany. Ny fandehan'ny fankalazana moa dia androany zany ny fanokafana nisy ankizy maromaro natolotra ho atao batisa dia fiarabana irony zokiolona ato amin'ny fiangonana. Manarak'izany dia mbola hitoy io amin'ny alahadin'ny Pasika ho avy izao. Amin'ny 26 avril dia ionana indray izay amin'ireo fiangonana rahavavy ato amin'ny synodam-paritany asaina manokana amin'izany ireo mpitandrina sy sotena roa amin'ny fiangonana ato amin'ny synodam-paritany arivo avaradrano dia anotrona ny fanompo-pivavahana lehibe izay karakaraina eto. Dia misy ny fanokanana ny tsangam-bato. Nahatratra 17 nisan'ireo natao batisa, 20 kosa ireo zokiolona amin'ny raisin-tanana. Nandritra ity fanompoam-pivavahana lehibe ity ihany koa no nakasitrahanareo izay namorona ny logo sy ny hira faneva. Ahatra iray volana ny fankalazana ny fahatelopolo amin'ny taona ny sekoly alahady ao anivon'ny FJKM Katedraly Analakely.